Fiaraha-miasan'ny Madagasikara sy amin'ireo avy any firenena avy any ivelany kosa dia noraisin'ny ministra ny fanatanjahantena Tinoka Roberto tetsy miprofesany tetsy Ambojatovo ny maso ivoan'ny Indonezia miasa somonina eto Madagasikara tany alakamisy lasa teo nivoatra tao anatin'izany feonan'ny rotota izany ny fiaraha-miasa eo amin'ny fanohanany ity firenena indonezianina ity any Madagasikara ara-pitaovana sy eo amin'ny fanampiana amin'ny fanatanterahana ireo foto-drafitrasa. Tonga nitsidika ara-pomba fifanajana Andriamatoa Tinoka Roberto ministry ny tanora sy ny fanatanjahantena tetsy miprofesany Ambojatovo ny alakamisy teo Andriamatoa Anin Dita ary Murti Axioma maso ivoan'ny Indonezia miasa somonina eto Madagasikara. Isan'ny mivoatra nandritra ny feonan'ny rotota ny fanohanan'ny Indonezia ny Madagasikara eo amin'ny lafin'ny fampitaovana ara-panatanjahantena eo amin'ny taranja maro samihafa. Eo ihany koa ny fanohanana entin'izy ireo amin'ny fametrahana ireo foto-drafitrasa maro atao eto Madagasikara ho an'ny fanatanjahantena trany. Tsika eto Madagasikara dia efa niara-niasa amin'izareo hatramin'izay. Nanampy foana zany izy tamin'ny domaine sport indrindra tao amin'ireny fantatsika amin'ny sport de combat, amin'ny karaté, amin'ny taekwondo, amin'ny muay thai, nanampy foana izy. Ary androany ny resaka teto zahay be dia be zay ambassadeur nandalo tato zay fantatsika mpanao gazety ara-panatanjahantena zay fa amin'izao kosa tsika efa tsy mionona amin'izay tsony manana ny plan mazava tsika ny drafitra mazava tsika ary amin'ity taona ity nieritreritra tsika hoe efa natomboka tamin'ny taona lasa moa le infrastructure rehetrarehetra manerana ny Madagasikara fantatsareo hoe nanao terrain roa amby telopolo tsika eran'ny Madagasikara ary gymnase maro ihany koa ka hotohizana zany zavatra zany ny anjaranay amin'ity taona ity satria na eo ara ny Jeux olympiques année olympique ty taona ity ary maro be ny compétition andeha mialohan'izany ny championnat d'Afrique zao restsika eto Madagasikara amina discipline BDB handray BDB mihitsy tsika amin'ity taona ity ka nefany zany rehetrarehetra zany mba tiatsika koa zany hoe tena anangana zavatra tanora ireo ka zay zavatra zay ataoko hoe mot d'ordre zay zany no ny fampizarana tamin'ireto namana reto mba ahafahantsika mijery hoe mi-explorer hoe aiza koa ny toeran-kafa inona koa lalam-bola hafa ankoatran'le budget ny ministère ahafahana miara-miasa ary ahafahana mametraka zavatra ho an'le tanora sy ny mpitia fanatanjahantena. Zay zany fampiresahana eto ok zay le visite amin'izao fotsiny tsy misy ninona vita reny ny relation manomboka izao dia relation tokony hoe gagnant-gagnant win-win à partir ny henaniky izao zany dia mba mametraka koa hoe inona le suite-ny resaka atao eto fa tsy hoe nareo mahalala tsara be dia be zay visite natao teto zay fa iza tamin'ireny ny tena mba nanampy atsika iza tamin'ireny misy nanampy ihany tsy tena izy tsy izy rehetra fa mba mametraka kosa tsika fanamby hoe à partir n'izao fotoana zao tsy resaka fifamangina fotsiny le izy fa arahana asa dia ny fanampaka zany zahay teto androany hoe mitohy le asa ny teknisianina atsika zany manohy an'le asa miaraka amin'ny teknisianina ny ambassade ny Indonezia mba hijerena hoe inona ny opportunité rehetrarehetra ohatrany hoe ny formation ho an'ny arbitre ny formation ho an'ny entraîneur makany ivelany sy ny infrastructure atsangana ajoro eto Madagasikara iarahana amin'ny firenena rahavavy indoneziana. Tena fitinana Andriamatoa ministra inona zany le tena zavatra hoe hoentin zareo omeny atsika zany eo anatin'le fampiroboroboana ny fanatanjahantena. Voalohany aloha ny resaka infrastructure zahay ho azo jerena ny fafana manenty manenty jery fifanarana zany amin'ny fametrahana infrastructure eto Madagasikara ary faharoan'izay misy an'ireny baolina reny zareo efa mpamatsy baolina any FIFA ihany koa ny Indonezia ary isan'ny tena manana qualité-na baolina tsara baolina foot io baolina rugby io sy baolina maro isan-karazany io dia hojerena zay fomba hofaritana zany zay fomba fiaraha-miasa ho azo atao amin'izay mba famatsiana baolina amin'ny Madagasikara zay famatsiana fitaovana ara-panatanjahantena ny Madagasikara zay. Zay teneniko teo hoe misy infrastructure ho jerentsika. Anjarantsika zany androany tsika manana plan émergence mazava tsara. Des plans iny zany ohatrany hoe metraka tsika amintsika androany tiany terrain de foot anankiray zao ny total bidin'ity zavatra ty
tia ny piscine olympique anankiray zao ny total building ity, tia ny gymnase anankiray 1000 place 5000 place manana anareo zany ministère androany manadrafitra asa mazava de anjara ny ambassady amizay zany mijery hoe inona nyreto firenena rahavavy zay te hanampy atsika reto, inona amreto ny zakany, inona amreto ny domaine mba excellevany zany ahafahany manampy atsika. Zay zany le zavatra ny fanarahana teto androany. Nandritra ity fiaonan'ny masivony Indonezia sy ny ministra Tinoka Roberto ity dia nanolotra avy hatrany fitaovana ho an'ny taranja iraisana ny masivoan'ny Indonezia toy ny baolina basket, baolina kitra ary ny baolina volley hoentina hampiroboroboana ny fantanjahantena eto Madagasikara.